Dia azoko atao koa ny diako amin'ny sarihiko. Ireny izao no tsindriana atao ohatran'izay dia efa lasa. Tanana anankiroa mandray dia sintoniny any. Raha ohatra tonga dia mihodina dia vao mandray io izy dia ahodino. Any. Izany hoe ilay réflexe-reo ataovy miady. Satria raha le olona zao mitondra, raisinareo ohatran'izao dia mitondra feon'ankizy izy, ka misy zavatra tsy ampy kely tao, dia azo very, very olona aty. Si le chenaguet n'est pas souple, si attention de sa part, la jambe, il prépare son iriminage, la contrôler. Zay. Donc travaillez votre chenaguet, makà namana eto, raiso amina teknika tsotra. Eritrereto fa ny cours anankiray ho Paris à une heure de cours 150 FF. 150? FF taloha. Ary za raha mampianatra eto ny haiko tao am-pianarana 50 000 francs isan'olona. Dia ny nataon-dry zareo any amin'ny katolika hoe le samaritain de l'aïkido. Hoe izay tonga rehetrarehetra mpanao aikido na any an-dafy na eto dia participation izay fony fotsiny, c'est tout. Ka io technique io izay mihitsy hoe mamantatra hoe aiza no tokony aleha. Dia izao tsy mety ny an'lah Roland. Hoy zalahy hoe mais an'lah ny atemi. Inona le aia mihitsy? Aia mihitsy? Enlah ny atemi. Fa tsy miditra eto lah satria raha miditra eto lah tsy mahatatsoaka ny ato dia lah indray no atosy miverina. Fa raha ohatra lah namely an'ity, ty tsy mandalo ary fa mandalo aty dia tratranay. Fa elah le nandalo tato tonga dia ato. Raha le olona mody miodina kely, akisany ity, elah zany manantena hoe hitsofoka ato, atosy miverina elah lasa. Ok? Za mandalo eo anoloanan'ny fahavalo, mididina aza. Fahavalo mpinona ny andalovako eo anoloananao, tsy maty ny ahy. Dia amin'ilay fanomezana ny medalina ve tompoko ianao irery manome azy sa misy ohatran'ny karazana jury sa tsy haiko tsara moa ny fandehany mihitsy? Ah, hatramin'izay aloha tsy za irery nanao azy fa izao izao misy collège de ceinture noire vao natsangana dia za no président dia i Randrato aloha izao mbola président fa raha vao côté technique dia tsy maintsy za no, za no gratuit, za no nanome ny rehetrarehetra. Dia izay no fikasan'ny any Japon ny hoe misy Siana moa ny iantsoan-dry zareo ao hoe olona considéré-ny hoe olona ipetrahany, ilay fanahy izany e, fanahy io Siana io, io an tediavin-dry zareo hoe ry zareo Japoney izany no manampy ahako rehefa avy eo. Hampakatra any amin'ny septemdana satria ny anay sixième, septième, huitième, tsy mihoatra an'izay. Nefa taloha nisy 10. Manina tsisy 10 intsony? Najanon'ny zareo, fikambanam-be nanajanona. Satria tsy atao fitaovana ilay izy tsinona fa hoe entina hiainan'ilay mpampianatra. Izany hoe ilay fiainana mihitsy ohatran'ny fiainana ao tokantrano. Ny aikido misy olona mety hiteny hoe paternalisme, mais non. Raha misy ny paternalisme. Ka misy lalàna anankiefatra tsy maintsy arahana. Religieuse iray, bouddhisme, taoïsme sinoa, confucianisme sinoa. Dia ny shintoïsme, religion japonaise. Ireo anankiefatra ireo tsy maintsy fantatro za mpampianatra, raha tena mpampianatra aho. Dia ohatra fotsiny ianao zao ny shintoïsme animiste, ohatran'ireny tsika mankany amin'ny doany fomba gasy zany. Ok. Bouddhisme zen dia avy any amin'ny bouddhisme, avy any Chine sy ny karazany. Dia rehefa avy eo miditra amin'ny shintoïsme, bouddhisme, taoïsme sinoa. La voie de la vertu, izay dia ny confucianisme, ny devoirako eo aminao ray aman-dreny zanaka, piété filiale. Raha olona ohatra hoe hifindra monina izy na hipetraka any amin'ny tany hafa, avy dia reconnu ny antsika? Aha, fa misy mpampianatra ny antsika any an-dafy, any Allemagne, any Budapest, any Mulhouse, any La Réunion, ah, betsaka ny antsika ny efa miparitaka, diplôme alaina avy aty. Diplôme alaina avy aty, dia avy dia reconnu any amin'ny Reconnu, i Mamy Rastefan zao raha andeha hanontanianao, Marotokana dia cinquième dan quatrième dan Aikido izy nivadika cinquième dan Maroto dia neken'ny Butokukai ho izy no membre gasy voalohany indrindra ny vertu martiale Kijujutsu ny azy. Zay le anarana voalohany e? Taloha dia ny ahy navadiko Aikido nanaraka ny an'ny olona aho dia tonga taty Maroto i Kanshu. Maroto zany japonais zany sa? Frantsay fa mpanao Aikido nivadika any amin'ny Kijujutsu Aikigoshin. Fa andraso jerevako anao le revue dia amin'izay ianao mino tsara ny zavatra tianao atao. Sao dia korotaniko anao hitady an'izay androany. Adray fa za vonona mandrakariva na misy manafika aza aho tonga ato aminao ny rahampitso raha tsy maty. Misaotra tompoko. Ah ka zay zany ange zao no ezahan'ireto e, olona vonona mandrakariva fa ny firenenao tsy vonona amin'izany, miala tsiny. Tsy vonona amin'ny zavatra mety hisy tampoka, imprévisible. Zany ange mbola tsy hain'ny gasy. Sanatria avy ny adala hoe misy fivoriana indray ka marary kibo dia ny marary kibo no ambony fa tsy ny fivoriana. Marary ny kibony. Nefa tokony handeha ihany ny adala. Zany hoe mila voafehiny zany ny vatana. Fa tsy voafehinao ny vatanao hahetsika eo anao. Raha mivoaka eto ianao izao nefa misy olona mitana antsy miranirany eo hanatsatoka azy amin'ny tendanao, tsy voafehinao ny intuition-nao dia maty ianao. Ianao izao nahita ny mahafantatra tsara ny Aiki Jujutsu sy ny Aikido teneninao, inona maha samy hafa an'ireo izany izao raha ianao? Ka navadika Aikido le Aiki Jujutsu. Fa mitovy tsisy hafa. Aiki Jujutsu, l'art de l'Aiki, l'art de l'harmonie, Aikido, voie de l'harmonie. Hafa ny art, hafa ny voix. Hafa ny art, hafa ny voix. Bah, ny art. Maha samy hafa azy. Maha samy hafa azy, science, art. Connaissance, science, art. Fa ny voix aorianan'izany, lavitra. Aller au delà, eh, sori-dalana ihany. Devoir envers les gens, devoir envers soi-même, devoir envers la patrie, ohatra ny patriote.